entina miarabantsika amindray amin'ity alahady fahatelo ny volana septambra ity izay alahady mifidirana ihany koa. Alahady fidirana izay hoentintsika edera sy ankalaza ny anaran'Andriamanitra ary indrindra iombonantsika aminy sy irasantsika latabatra aminy. Anio ihany koa no anatanterantsika amin'ny fametrahana ireo loholona izay anatevin-daharana anampy sy ara-iasa amin'ny fitandrina. Ho aminareo anie ry havana fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Mipetraka amin'ny fiangonana.
mitsangana amin'ny fiangonana. Amin'ny anarana iray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Ho fiderana sy fankalazana an'Andriamanitra dia iarahantsika mamaky ny Salamy 120, ka ny 112, 12, 14, 15 ary 17. Tompo, efa fonenanay hatramin'ny taranaka rehetra ianao, fony tsy mbola ary ny tendrombohitra, na voaforona ny tany izao rehetra izao, dia Andriamanitra ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Mampianaranay anisan'ny andronay, azoanay fohendry, fikeso ny famindraponao noho ny maraina izahay, mba hiobianay sy valianay amin'ny andro rehetra iainanay. Aoka iseho amin'ny mpanomponao ny asanao, ary ny voninahitrao amin'ny zanany. Ary aoka ho aminay ny fahasoavan'ny Tompo Andriamanitray, dia ampitoero aminay ny asan'ny tananay, eny ny asan'ny tananay ampitoero izy. Hira faha 14. Ry Andriamanitra Tompo sy Mpahary anay eo, voreto an-tranonao izahay ankehitriny, miompo am-panahy, hidera sy hankalaza ary hanome voninahitra anao. Fa Andriamanitra tsara ianao sady mpanao tsara, masina ary be fitiavana. Hidera ny anaranao ihany koa izahay fa ianao mbola nitaonanay indray, ahafahany manantona anao amin'izao alahady izao, hiaino sy handray ny teny fiainana atolotra ao anay. Ankehitriny ary, mangataka amin'ny fanahinao masina izahay mba hitarika anay amin'izay rehetra ataonay eto. Ary tanterao sy hamarina eto Tompo ny teninao izay manambara aminay hoe, raha misy olona roa na telo mivory amin'ny anaranao, dia eo afovoany ianao. Ka manatrianay ianao, fa mangetahetanao izahay. Ankasitrao Tompo ny fiarahanay mangataka aminao mandritra izao fanompoana masina ataonay izao, fa tianay atao voninahitra ao irery ihany izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Amen. Petraka amin'ny fiangonana.
Ry havana malala, eny hoe amin'ny fanajana ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra antsika ho anio. Izao no lazain'i Jehova. Aoka ny endry tsy rehare amin'ny fahendreny, ary aoka amin'ny mahery tsy rehare amin'ny heriny, ary aoka amin'ny manan-karena tsy rehare amin'ny hareny. Fa izay te hirehare dia aoka hirehare amin'izao, dia ny fahendreny sy ny fahalalany ahy ho Jehova. Izay manao famindram-po sy fitsarana marina ary fahamarinana ety ambony tany, fa izany no sitrako i Jehova. Amen. Hira 9:7. Satria efa samy nanota avokoa isika rehetra, ary tsy misy marina dia indray azy, ary tsy nahatanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany isika ka aoka isika hanantona ny Tompo, hiaiko ny fahotatsika eo anatrehany ka hanaraka izao tombavaka izao, hivavaka isika. Irainay izay ny an-danitro, miondrika eto anatrehanao izahay, mibebaka noho ny ratsy no eritreretin'ny sainay sy ny tonoan'ny vavanay ary nataon'ny tananay. Nataonay tokoa izay mahatezitra sy mampalahelo anao, ary tsy mba nanaraka ny sitraponay izahay, fa dia nanao ny heverinay famahasoanay ka nanohy ny sitraponay. Nefa Tompo, manoloana izany rehetra izany dia niantso anay ianao mba hibebaka sy hiverina aminao indray. Noho ny fahasoavanao sy ny fitiavanao ary ny famindraponao lehibe sy mahagaga, dia tsy notsarovanao ny fahotanay. Koa indreto izahay manantona anao amin'ny fonay manontolo, mangataka vonana aminao. Mamindrafo aminay ry tombotsara ary avovaozo ny fanahinay, ho fonena ny fanahinao masina. Ary tantany sy vimbina izahay mba tsy ho azo ny fakapanahy. Miaraka amin'ny fiangonana, rirainay be famindram-po, mitalao aminao izahay, mamelany ny lokay. Diovy izahay ho afa-pahotana, sasao izahay ho afa-keloka, ary avovaozo ny fanahinay mba vonoka ny boanao. Fitiavan'i Jesosy Kristy zanako mpamonjy anay no angatahany aminao. Amen.
Andriamantsika dia Andriamanitra mamindra fo sy miantra. Andriamanitra maharo-po sady be famindrapo. Koa raha mibebaka tamin'ny fonao marina ianao, dia raiso amin'ny finoana eo am-pitsanganana famelan-keloka tolony antsika ankehitriny. Hoy ny Tompo, satria ninoanatra ianao ka nanetry tena, dia ho anatrehako izao efa niaino. Aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho. Efa niantso ny anaranao aho, ay ianao. Izao dia izao no mamono ny fahadisoanao, ary tsy ho tsarovako ny fahotanao. Voavela ny elokareo noho ny anara-masina, mideran'ny Tompo. Amen. Fitiavana lehibe noho ny tiavan'Andriamanitra antsika, ka na lehibe aza ny fahotantsika dia namindra fo amintsika izy. Ary na dia mena tahaka ny jaka aza ny fahotantsika, dia ho fotsy tahaka ny ora-panala. Ka izany fitiavana izany indrindra no ampirisihany antsika ankehitriny hoe, tahaka ny namelan'Andriamanitra ny elokareo amin'ny Kristy, dia aoka samy aleo mifanahy avokoa amin'ny namany ianareo, ka ampiatra, ifampiantra sy ifamela heloka. Ka andeha isika ankehitriny hanondrika ny lohantsika, ka hisaotra ny Tompo no ny fitiavany sy ny famindrapony, ary indrindra amela ny heloka ireo izay ananantsika alahelo sy ireo izay nahateritra antsika, ary ihany koa ireo izay nandratra ny fontsika. Ary satria efa voavela heloka sy namela heloka isika, dia ndeha ho iraintsika ny rafahinina 12 ho entintsika mankalaza amin'ny fanavotany lehibe izay atolotry Kristy antsika. Voninahitra ho any amin'ny avy indrindra ho an'Andriamanitra. Petraka amin'ny fiangonana.
Tonga eo amin'ny fotoana manokana ho an'ny tanora sy ny ankizy itsika izao, je demande aux jeunes et aux enfants ici présents de se lever pour chanter ensemble les 2 premières strophes du cantique 779. Nous allons prier. Nous te remercions, Seigneur notre Dieu. Nous te remercions parce que tu es là. Tu es saint. Et nous te rendons grâce en cette journée où nous pouvons nous retrouver encore ensemble en cette rentrée. Seigneur, je sais que tu es là et nous te demandons, Seigneur, de nous bénir à chacun de nous, aux jeunes, aux enfants, aux parents ici présents. Que ton Esprit Saint, Seigneur, nous couvre, Seigneur, de ta grâce. Merci et parle parmi nous, Seigneur. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Nous allons vous partager le thème dans 2 Corinthiens 2, 14-15. Je lis au nom de Jésus. Grâce soit rendue à Dieu qui nous a fait toujours triompher en Christ et qui, parmi nous, répand en tout lieu l'odeur de sa connaissance. Nous sommes en effet, pour Dieu, le parfum de Christ parmi ceux qui sont sauvés et parmi ceux qui périssent. Amen. Nous allons revenir sur l'histoire du contexte de ce texte. Lorsque les soldats romains ont remporté la bataille, ils s'affichent. Ils se montrent à travers toutes les rues et ils se font remarquer comme quoi ils ont vaincu leurs ennemis. Et la coutume de l'époque, quand l'armée est victorieuse, elle brûle de l'encens tout le long du parcours. Et les spectateurs savent bien, grâce à l'odeur de l'encens, que l'armée est victorieuse. Par contre, pour ceux qui sont condamnés, pour ceux qui sont vaincus,
ce même parfum leur annonce la mort. Ce parfum, alors, est symbole de la victoire. Et c'est une leçon pour nous. Comme disciples de Jésus-Christ, nous sommes appelés à répandre en tout lieu l'odeur de sa connaissance. 2 Corinthiens 2, verset 14. Chers enfants, est-ce que vous savez pourquoi une personne se parfume? On parle ici de parfum. Tout simplement parce que le parfum sent bon et ça lui plaît. La deuxième raison, c'est pour signaler qu'on est là. Je ne sais pas si vous remarquez, quand une personne passe avec un bon parfum, on sent le parfum. Pourquoi le parfum sent-il bon? Il y a 3 critères. Premièrement, il n'est pas agressif, mais il est discret. Quand quelqu'un nous dit « j'aime bien ton parfum », qu'est-ce que vous lui posez comme question? Pourquoi? Et la réponse de la personne c'est « oui, il est très discret ton parfum ». Nous sommes alors le parfum de Christ. Quand nous parlons avec les gens, il est inutile d'élever la voix. Il est inutile d'élever le ton, ni d'être agressif. Il faut parler avec douceur. Il est écrit dans l'épître de Pierre, première épître de Pierre 3,15, « Mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Soyez toujours prêts à vous défendre face à tous ceux qui vous demandent de justifier l'espérance qui est en vous. Mais faites-le avec douceur et respect. » Deuxièmement, pourquoi un parfum est bon? Parce que tout simplement, il est original. Si vous allez dans une parfumerie, par exemple, on vous propose plusieurs marques de parfums et parmi lesquelles vous testez jusqu'à ce que vous trouviez le bon parfum. Et en général, l'originalité du parfum motivera votre choix. Original. Le salut fait par Jésus sur la croix est un acte original et exceptionnel. Étant Dieu, il est sans péché, mais il est descendu en tant qu'homme et il a payé le prix fort en mourant sur la croix pour nous réconcilier avec Dieu. Troisièmement, pourquoi un parfum est bon? Parce qu'il fait l'unanimité. Cela veut dire que tout le monde est d'accord que ce parfum sent bon. Si vous allez par exemple dans le sud de la France, vous allez dans un champ de lavande, vous sentirez l'agréable senteur de la lavande. L'amour de Dieu, l'Esprit de Dieu qui est en nous, est un esprit qui nous rassemble. Ce n'est pas un parfum de division, mais un parfum qui nous unit. Dans 2 Corinthiens 2,15, je lis au nom de Jésus, « Nous sommes en effet pour Dieu le parfum de Christ. » Précisément alors, aux yeux de Dieu, nous le sommes vraiment. La question se pose, sommes-nous vraiment cette bonne odeur? Sommes-nous vraiment le parfum agréable? Ce parfum agréable évoque l'amour de Jésus-Christ. Dès que nous l'acceptons comme Seigneur et Sauveur, cela se sent. Non par des mots, mais par notre attitude et par notre comportement. Nous sommes alors ce porteur de parfum et le Seigneur nous donne le privilège de transmettre ce parfum.
Alors, profitons de toutes les occasions pour diffuser ce parfum agréable qu'est l'amour de Jésus-Christ. Dieu, il veut nous utiliser là où nous sommes. Il a besoin de nous pour témoigner son amour. Mais néanmoins, cette bonne odeur, elle n'est pas ressentie par tout le monde. Pourquoi? Parce qu'à cause de leur incrédulité, à cause de l'orgueil, à cause du péché. Et cette situation, nous pouvons la retrouver dans notre famille proche, que la bonne odeur ne passe pas. C'est malheureux, mais c'est ça. Mais ne nous décourageons pas. Persévérons dans la prière et accrochons-nous à la promesse de Dieu. Pour conclure, aujourd'hui, est-ce que tu peux affirmer avec moi? Oui, je veux toujours revêtir du parfum de Christ pour embaumer et refléter la splendeur de mon Dieu. Je répète, oui, je veux toujours revêtir du parfum de Christ pour embaumer et refléter la splendeur de mon Dieu. Oui, je veux lui être fidèle. À lui seul soit la gloire. Amen. Mialohan'ny vaky-teny sy mivavaka dia mbola ho ataontsika ny hira fahatelo amby roapolo sy valonjato ka ny andininy voalohany, dia mandritra izany dia mangataka ireo tompon'anjara mba hiakatra etỳ hanoloana. Misaotranao tokoa izahay ny amin'ity fotoana ity, izay mbola ahafahany fiangonanao miombona, mamaly ny antsonao izahay amin'izao andro alahady izao. Eny tianay tokoa atomboka amin'ny fiombonana aminao, izao taom-pianarana vaovao izao, izao taom-piasana vaovao izao, satria ao aminao ihany no misy ny fahatsarana rehetra. Te handray ny fahatsaranao izahay Jesosy Kristy eo, te handray ny teny mamy avy aminao amin'ity fotoana ity, hoentinay mamakivaky izany taom-pianarana vaovao izany. Dia ahafanay masonao, mitarianay ahafanay mandray izay tena tiany teninao ho lazaina aminay amin'ity fotoana ity. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy, nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny vaky-teny voalohany dia hitantsika ao amin'ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny faha 1:20. Asan'ny apôstôly toko voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny faha 1:20. Amin'ny dika teny iombonana no amakitsika izany. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ianao ry Teofily, ilay boky voalohany dia nanoratako ny zavatra rehetra nataon'i Jesosy sy nampianarina hatrany ampanomboana, ka hatramin'ny andro nampiakarana azy ho any an-danitra. Talohany nampiakarana azy dia namelany baiko tamin'ny herin'ny fanahy masina ireo nifidiany apôstôly. Profo maro no nentin'i Jesosy, nanambara-tena fa velona izy taorianany nafatesany. Niseho tamin'ny apôstôly izy nandritra ny 40 andro, sady nidinidininika taminy momba ny fanjakan'Andriamanitra.
Ary indray andro i Jesosy dia niara-nisakafo taminy ka nahafatrafatra azy hoe aza miala eto Jerosalema fa andraso ilay fanomezana ampanantenainy iray izay efa renareo tampoko. I Johany dia nanao batisa tamin'ny rano, fa ianareo kosa rehefa afaka andro vitsivitsy dia atao batisa amin'ny fanahy masina. Koa izay tafangona teo amin'ny Jesosy dia nanontany azy hoe, Tompo, izao ve no fotoana hanarenanao indray ny fanjakana ho an'ny Israely? Fa novaliany Jesosy hoe, tsy anjaranareo ny mahalala ny fotoana na ny vaninandro vao antendriny iray araka ny fahefany manokana. Fa azo hery ianareo rehefa ilatsan'ny fanahy masina ka ho vavolombelona hanambary ahy eto Jerosalema sy eran'ny Jodea, mba amin'ny Samaria ary hatrany amin'ny faran'ny tany. Noho ny avy nilaza izany Jesosy dia nakarina any an-danitra teo mason'izy ireo, ary nisy rahona nanakona an'i Jesosy ka tonga tsy hitan'izy ireo intsony izy. Raha mbola nibanjana ny lanitra ny akaran'i Jesosy teo iny izy ireo dia indreo nisy roa lahy nanao fitafiana fotsy tafajoro tampoka teo anilany ka nanao taminy hoe, ry lehilahy Galileana, nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nalaina teo aminareo akarina any an-danitra iny dia mbola ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy nankany an-danitra. Amen. Dia mbola toizantsika mivaky teny izay ho hitantsika eo amin'ny Korintianina faharoa, toko faharoa, andiny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Korintianina faharoa, toko faharoa, andiny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Rehefa hitantsika dia hovakintsika amin'ny dika teny diema. Kanefa isaorana ny Andriamanitra izay mampiombona ndray mandrakariva amin'ny fandresen'i Kristy. Ampiasain'Andriamanitra izahay ampiely amin'ny toerana rehetra ny fahalalana any Kristy, ho toy ny anitra mamerivero traizatraiza, fa tahaka ny zava-manitra ataon'i Kristy fanatitra ho an'Andriamanitra izahay, na amin'ny voavonjy na amin'ny very. Fofona mahafaty tokoa izany ho an'ny very, fa fofona mahavelona tokoa ho an'ny voavonjy. Ka iza moa no antonina ho amin'izany asa izany? Izahay dia tsy ho toy ny sasany manao ny tenin'Andriamanitra filambola, fa miteny toy ny olona irahan'Andriamanitra, sady mahitsy fo eo anatrehan'Andriamanitra araka ny mahampanompon'i Kristy anay. Miara-mitsangana amin'ny fiangonana. Filazantsara sika tompoko. Izany dia hitantsika ao amin'ny Jaona toko fahadimy ambin'ny folo, andiny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Jaona toko fahadimy ambin'ny folo, andiny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny faharoapolo. Rehefa ho hita izany dia vakiana amin'ny anaran'ny Tompo amin'ny dikateny iombonana. Ianareo no sakaizako raha mahatanteraka izay anidiko anareo. Tsy ataoko hoe mpanompo intsony ianareo, satria ny mpanompo tsy mahalala izay ataon'ny tompony. Fa efa ataoko hoe sakaiza ianareo, satria izay rehetra reko tamin'ny raiko no nampahafantariko anareo. Tsy ianareo no mividy ahy, fa izaho no mividy anareo sady nanindry anareo, mba handehananareo sy ahavokaranareo ary aharetan'ny vokatrareo. Hany ka na inona angatanareo amin'ny ray noho ny anarako dia omeny anareo. Koa izao no andidiko anareo, mifankatiava ianareo
raha kalain'izao tontolo izao ianareo dia fantaro fa izao efa nankalainy talohanareo. Raha naman'izao tontolo izao ianareo dia ho itiavan'izao tontolo izao satria azy. Saingy izao efa nifidy ianareo hiavaka amin'izao tontolo izao dia ankalain'izao tontolo izao ianareo. Tsarovo ny teny izay nolazaiko taminareo hoe ny mpanompo tsy lehibe noho ny tompony. Raha nanenjika ary zareo dia hanenjika anareo koa. Raha nitandrina ny teniko izy ireo dia hitandrina ny teninareo koa. Amen. Dia iarahantsika manaiky sy manambara eo am-pitsanganana ny finoantsika miaraka amin'ny fiangonana rehetra manao hoe: mino an'Andriamanitra iray sy Tompo mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesosy Kristy izany ilay tokana tompontsika, izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraka marivo izy tsiny, nijaly raha nanapaka-poty Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevy, nidina tany amin'ny fiainantsita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka ankavanan'Andriamanitra iray sy Tompo, avy any neviny ny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, fisanganan'ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Andiny fahatelo amin'ny ira, fahatelo amin'ny roapolo sy valonjato. Ho an'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao ny kristianina. Hanitra Kristy ho an'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao isika kristianina. Ny fanahy masin'Andriamanitra na hitaradalana antsika azahoantsika manimpanentoento izany hanitra Kristy izany eto amin'izao tontolo izao. Amen. Mipetraka isika. Voambaran'ny lalasoa teo tamin'ny toroteny ho an'ny ankizy sy ny tanora ny contexte izay nisy tamin'ny andron'ny Romanina ny ainan'ny Paoly, ary azo lazaina hoe ny inspiré an'ny Paoly apôstôly naka izao ohatra izao. Fa ny tenin'Andriamanitra koa dia teny feno, ary ny contexte global indray no ijerintsika izany amin'izao. Anakarantsika hoe ahoana ny mahanitra Kristy antsika, ary ahoana ny andraisana izany eo anivon'ny mpino sy eo anivon'izao tontolo izao. Teo amin'ny testamenta taloha ry havana, ny sorona izay atolotra na entin'ny vahoaka an'Andriamanitra omenany mpisorona rehefa dorana atao fanatitra eo amin'ny altara dia manjary entona na setroka izay
mitondra anitra manimpofina miakatra any amin'Andriamanitra dia lazaina fa anitra kasitrahana ary asetin'Andriamanitra izany ny fiadanana ho an'ny mpanolotra. Ankoatra izany teo amin'ny tempoly na teo amin'ny tabernakely aza, ny efitra masina dia misy mandrakariva menaka manitra sy koba misy diloilo manitra apetraka izay mameno sy manamanitra ny efitrano 24 heures sur 24. Toeran'Andriamanitra manko io, anika natao manitra. Zany raha teo moa ny ampiasan'ny malagasy ny hoe andriamanitra, andriana manitra. Taty amin'ny testamenta vaovao rehefa nombona tamin'ny azo fijaliana Jesosy hosorona azoontsika famelan-keloka sy fampiavanana avy amin'Andriamanitra sy amin'Andriamanitra, avy eo dia natsangana tamin'ny maty ary nakarana ny an-danitra mba havelona antsika amin'ny alalan'ny fanahy masina. Dia ambarany soratra masina fa isika indray no manjary ilay tempolin'Andriamanitra. Isika ny lasa tempolin'Andriamanitra ary manimpofina zany zava-manitra izany izay nateraky ny fisoronana ny tanterahany Jesosy Kristy ho an'Andriamanitra ho antsika. Arak'izany dia ny tenantsika ny tempolin'Andriamanitra ambaran'ny Paoly ombieno zany, ary ny fontsika no manjary ilay efitra manitra na ilay efitra masina izay manimpofina ny anatry Kristy 24 heures sur 24. Ary zany nampatsiarovana moveny fokso ny fonao manitra ny anatry Kristy 24 heures sur 24. Dia ambaran'ny Paoly fa hanitra Kristy eto amin'izao tontolo izao izy noho ny fahalalana tsara any Kristy. Anitra Kristy ho an'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao izahay izy. Inona moa ny dikany teo hoe fahalalana tsara any Kristy ity? Mety hoe mahalala fa naverimberiko teto, firaisana no heviny, fiombonana no heviny, fitiavana agape no heviny. Ny fahalalana tsara ny Kristy sy ny fahalalana tsara ny teniny dia midika ho fiombonana, firaisana amin'ny izy Kristy satria izy ilay teny velona, izy ilay teny tonga nofo ka nonona tamintsika. Zany natonga ny Paoly teny fa rehefa nahalala tsara ny Kristy izy na nafiraisana amin'ny Kristy izy dia tsy izy intsony ny velona fa Kristy ny velona ao anatiny. Kristy ilay maty ho azy, nitsangana tamin'ny maty ho azy, ary nakarina eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra, manome ny fandresena ho azy sy manome azy ny fahefana sy ny hery hoentina mijoro vavolombelona. Io ny velona ao anatiny amin'ny alalan'ny fanahy masina. Io no mitarika azy tory sy joro vavolombelona ny filazantsara. Natonga azy teny eto amin'ity epistily mivakina tamintsika teo hoe isaorana ane Andriamanitra izay mampiombona anay mandrakariva amin'ny fandresen'i Kristy, manjary fandresen'ny Paoly koa ny fandresen'i Kristy. Ka dia ampiasain'Andriamanitra izay ampiely amin'ny toerana rehetra ny fahalalana ny Kristy ho toy ny anitra mamerovero atraiza, mampiely ny fahalalana ny Kristy. Raha arakareo tsara dia toa ampitovian'ny Paoly, ampilaharin'ny Paoly ny fahalalana ny Kristy sy ny fampielezana ny hanitry Kristy mamerovero atraiza. Tsy Paoly na ny apôstôly rery ihany nefa no antsoina hitory sy ho vavolombelon'ny Kristy fa ny mpino rehetra. Ny tena kristianina azo hery ianareo ny tompo amin'ny rotsahan'ny fanahy masina aminareo ka ho vavolombeloko manerana ny tany. Izay moa nilazana ny hoe
jodi jerosalema jodi samaria hatrany amin'ny farantany vavolomeloko manerana ny tany ko azavarina fotsiny ary tahaka reto mpianatra reto mijery ny lanitra azavarina mijery sy ny tanisany asan'ny tompo hoe zao ny nataony zao ny vitany meteza ho eraky ny tompo meteza ho iraky ny tompo eto amin'izao tontolo izao zany ny antsona zany ny antsonanao aninona nefa ho anitry Kristy ampamerivero ny hanitry Kristy zany hoe aneo ny atsarany ny fitiavany ny hery ny alebiazany sy ny voninahiny ary ny fiainana omeny zany nametrahana antsika eto ampiseho zany aneo zany ampanentoento tsara zao Jesosy zao tsara mo ve hitan'ny olona tokoa ren'ny olona tokoa ve zany fofomanitra zany fofona manitona asa fa mety tsy vitsy amintsika talohany natongavana teto nametraka ranomanitra kely eo amin'ny tratra na eo amin'ny soroka de re kanto zany hanitra avy eo aminao zany tsara zany parfuminao zany ary ny parfum Kristy mba enonolomitsika ve ka tonga azy teny tsara le Kristy eo aminareo misy tantara iray hoentina amintsika vehivavy anankiray teto amin'ny FPMA fa tany Madagasikara izy tamin'ny fotoanandro ary miasa tao amin'ny toerana anankiray ambasady io rehefa niasa tao amin'ny toerana io vehivavy malagasy io dia nisy olona vahiny anankiray vietnamianina izy io zay niasa tao namita iraka asa iraka fa informaticien izy dia nanao ny installation informatique rehetra nampandehany zany an'ilay ao amin'ny ambasady dia babo tam'le ramatoa le ranga dia nivaky ny fitiavany taminy zao izy tianao ary za ty anambady anao zao navalin'le ramatoa zao izy olon'ny tompo araky ny baiko ny tenin'Andriamanitra tamiko zaho tsy anambady raha tsy kristianina tenin'ny Paoly io za tsy anambady raha tsy kristianina nefa ranga bodista ary bodista iringiriny ary izy koa dia babony maha-bodista azy dia vita ny asan'le ranga fanerasera teo andro hitany teo foana ny toetran'le vehivavy saingy le vehivavy tsy nanaiko vadiny lasa izy no dia tany Vietnam dia niverina izy afaka volana vitsivitsy fa manino ianao niverina nga navozina ny contrat non ianao niverena koa izy ny antso an'le ramatoa fa ahoana babon'le Jesosy ao aminao babon'le Jesosy ao aminao eteo izy zany babon'le ramatoa zao izy babon'le Jesosy ao amin'le ramatoa babon'le Jesosy ao aminao izy ka dia zao tonga angatabady anao ary zao iova kristianina dia nandraiky le ramatoa na atao batisy io ranga io na atao confirmation io ranga io ary amin'izao fotoana izao izy mivady dia mpiandry ato amin'ny FPMA tantara marina nyresana amintsika babon'ilay Jesosy babon'le parfum atsika moa zany tsy le Coco Chanel io babon'ilay Jesosy lay anitry Kristy tao aminy nambabo azy ary zany koa no ny rano tompo antsika eo amin'izao tontolo izao tsy amin'ny teny ihany no ampisehontsika ny anitry Kristy fa raha izany dia vitan'ny paster vitan'ny mpitoroteny vitan'ny evanjelistra ny fanambarana ny filazantsara vitan'ny apôstôly tsy zany isika rehetra no nantsoina ho vavolombelon'ilay tompo zay natao sorona nandresiny ratsy nandresiny ota rehetra ka tsy amin'ny teny ihany fa amin'ny alalan'ny mahisika antsika mihitsy na ny marimarina koa amin'ny alalan'ilay Jesosy velona ao amintsika mihitsy araka ny tenin'ny Paoly tsy za tsony ny velona Kristy ny velona atao anatika amin'ny alalan'io no isehon'ny Kristy eo amin'ny manodidina antsika amin'ny alalan'ny teny aloko ny vava
manao ahoana moa ny fitenitsika ao raha mbola mahafinaritra ny tsara ny fiteny fa tsongoa kely nge izy ditanao ny fiteny ditanao amin'izay Kristy ilay ao anatiny ao mitsotra ao sa ny tenany any ny toetra aseho ny fomba fisainana asehony fitenena inge ny fomba fisainana e tsy any amin'ny fandinihan-draharaha fa any amin'ny zavatra rehetra nahitana an'izany manao ahoana nge ny fisainany te olona te move tena tarafin'i Jesosy sa ny tenany io miteny io amin'ny alalan'ny fihetsika amin'ny alalan'ny asa ao amin'izany rehetra zany manentoento ny hanitry Kristy ary zany ny antsonantsika vavolombelona efa nambarako teto fa ny teny malagasy dia manan-karena amin'io ary nisan'ny miavaka indrindra amin'ny teny-pirenena hafa rehetra vavolombelona zany hoe ny vava ny olombelona zay ny dikany maromaro koa le olombelona ny lasa vava manjary vava ny tanana manjary vava miteny manjary vava miteny ny fitsikinao manjary vava miteny ny asa taonao manjary vava miteny ny fihetsika ao rehetra manjary vava miteny ny fifandraisanao amin'ny hafa vava miteny vava olombelona koa ny fiainantsika manontolo ny tiany ny tompo ampanentoento ny anitry Kristy tsy ny apôstôly ihany ho aty eo no nantsona ho anitry Kristy eo amin'izao tontolo izao fa zaho sy ianao satria nandray ny fanahy masina isika nandray ny fanahy masina isika ary zany fanahy masina ao amintsika zany no manosika atsika na tonga ny Paoly hoe lozako raha tsy mitory aho tsy akory voatery ty Paoly ty tsia fa tsy tafandrimandry le fanahy masina ho aminy aho raha tsy mitory izy fa raha misy tsy manana ny fanahiny Kristy dia tsy azy izy hoy Paoly amin'ny Romanina 9 koa natsona isika irahan'ny tompo ho anitry Kristy eto amin'izao tontolo izao ampanentoento ny maha Kristy azy izao anefa io fofomanitra io dia mahazo roa na fofomanitry ny fahafatesana ao amin'ny fahafatesana ho izy na fofomanitry ny fiainana ho an'ny fiainana ary izay no jerentsika amin'ireto fizarana roa foy ireto voalohany hanitra na fofona mahafaty ho an'izay very ny hanitry Kristy ao amintsika hanitra avy amin'ny fahafatesan'ny Kristy io ho amin'ny fahafatesana hoy ny anambaran'ny Paoly azy ahoana nge zany ka le Coco Chanel nge tena manitra be fa zao misy tsy tiany io maimbo le rano manitra ao ngamba tsy ndray mandeha nareo naren'izany rehefa tsy tian'le olona ary matetika rehefa le olona ny tsy tiany dia ny ranomanitra ny avy ny lazainy fa maimbo anitra mahafaty ho an'izay very ny anitry Kristy ao amin'ny kristianina nahoana satria miorina amin'ny fahalalana ny Kristy io ho alan'ny olona rehetra ianareo noho ny anarako ny tompo ho alan'ny olona noho ny anarako tsy vitsy anefa ny kristianina mila ranony amin'izao tontolo izao amboamboarina hatramin'ny discours amboamboarina hatramin'ny toetra mba atonga an'le zao tontolo izao iapprécier mba atiako sy ny lehilahy kristianina iny tiako iny miara-misotrosotro aminay iny miaraka amin'ny krimba aminay iny miara-miadaladala aminay iny tena tiako iny mafinaritra iny saingy zao tsy anitry Kristy tsony no entiny fa ny anitry ny tenany fa ny anitry Kristy halan'izao tontolo izao satria halany ianao dia nale Coco Chanel ao aminao ary manjary maimbo aminy ary zany nampitandreman'ny soratra masina antsika na iza teo velona amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra tsy maintsy enjehana izy nefa ny kristianina raha voenjehana inona no ataony mandositra izy ary ny sasany ray mahita ny enjehana dia voamaika andray izy manenjika oatra ny sasany ko rainga manahirana ao amin'ny fiangonana rehefa misy kristianina ratsin'ny olona le kristianinao ihany koa no manampitrotraka izy le firaisana voalaza tamin'ny tokoteny teo mampiray ny anitry Kristy mampiombona ny anitry Kristy ary eto dia sarahany tokoa miavaka ho an'izay very
so hoan'izay voavonjy zany ka tsy mila sitraka amin'izao tontolo izao, tsy mila sitraka amin'ny olona mitondra ny anitra Kristy. Ary zany no nambaran'ny Paoly ao amin'ny Galatianina toko voalohany. Olona vany lako sitraka sa Andriamanitra. Sa mila sitraka amin'izao tontolo izao aho, fa raha mila sitraka amin'ny olona, zany hoe amin'izao tontolo izao tsy mpanompon'Andriamanitra aho. Tsy natsono tsara tareo amin'izao tontolo izao sika riavana. Tsy ara-tsoratra masony zany, fa ara-tseosôlôjika zany. Fampiseho kosa ny toetra ny Kristy, na dia ankalain'ny olona rabirabian'ny olona nge. Ndraindray anao rehefa mba tsara fanahy iny, satria zany ny toetra ny Kristy. Oh, trop bon, nareo manohy azy mialatsiny. Zany anie. Ka raha olona ny lako sitraka tsy mpanompon'Andriamanitra tsony aho izy. Fa aseho kosa ny toetra ny Kristy, na dia ankalain'ny olona azy. Apetrao ihany le Chanel ny Kristy. Na dia mety tsy ho tiany azy. Fa raha misy mino kosa manatona anao, tsara ny fofonao aminao, tsara le Kristy. Zay ao aminao babony aho. Babony aho. Tsy filozofia na anthropologie, tsy sociologie na psychologie, tsy fisainan'olombelona na lozika an'izao tontolo izao. Tsy zany ny tian'ny tompo ibaiko ny fihetsiky ny tsika sy ny fihetsiky ny fiangonana. Nefa indraindray mirona amin'izany tsika. Manao trandraka tany mena, manaraka volotany. Na mety maimbo amin'izao tontolo izao aza ny toe-panama kristianina iaino sy asehoy. Fa anitry Kristy asainy ivelomana ny maha-kristianina anao zany. Ijoronao tena vavolombelony ka tonga ny fahafatesan'ny Kristy, na dia mety hiapangany tsy mino aza, dia ampitombo anao kosa amin'ny fahatokiana sy ny finoana. Ny faharoa, hanitra na fofona mahavelona ho an'ny vovonjy na hanitra avy amin'ny fiainana ho amin'ny fiainana ny hanitra Kristy ao amintsika. Fofona mamelombelona, fofona mampahery ny mino ny fijoroana vavolombelon'ny Kristy eo amin'ny mahazanak'Andriamanitra atsika. Zany eo amin'ny mahaisika atsika. Ka io tsy le amin'ny lahady, ny amin'ny alahady ihany. Na koa rehefa fivoriana ohatran'izao dia misy tena hozy ianao, zanika kristianina, zanika tena pastera, zanika tena mpiandry, zanika tena diakona, zanika tena loholona. Mety gaga ihany nareo fa tsy mba nalahatra eto ny loholona amin'izao fanokanana izao. Fa ireo les travailleurs de l'ombre. Ny FPMA dia nametraka rafitra fa tsy ametra-tanana ny loholona, fa raisi-tanana fotsiny izy. Tsy tokanana ny loholona, fa raisina fotsiny sy prezenteny izy. Tsy maninona zany. Rafitra zany. Kanefa dia mampiseho ihany koa fa tsy ao amin'ny fiseho, tsy ao amin'ny fampisehoana ny tena. Ao ny tena isehoniny sy velaran'ny anitra Kristy. Fa indrindraindrindra ao amin'ny manetry tena. Ilay tsy hita. Matetika e be dia be ilay ao am-piangonanao, hita be izy. Ihany, tena fantatra. Fa Kristy tsy hita ao amin'ny mihitsy. Tsy hitanao amin'ny mihitsy Kristy, fa izy malaza be. Raha vao miresaka FPMA Toulouse ianao, ihany zany. Ihany zany. Riavana mitampitandreminy soratra masony sika. Tsy rehefaka miaraka amin'ny olona ihany, tsy rehefaka miaraka amin'ny samitsika ihany, tsy rehefa am-piangonana ihany, tsy rehefa amin'ny alahady ihany. Ny taratasy ho an'ny Galatianina ny toko 5 dia mitantara ireo toetra ny volen'ny fanahy masina ao anatintsika ka mampiseho ny anitra Kristy. Inona avy ireo? Fitiavana agape. Fitiavana agape hoy aho, satria misy fitiavana hafa. Ny fahamoram-panahy, ny fahaizana mandefitra, ny faharetana, ny toetra mahatoky, ny fahononam-po, ny fahalemem-panahy, sy ny sisa sy ny sisa. Zany ange le anitra tiany ampiseho e. Tiany tompo babony zany le manodidina antsika. Hita eo amin'ny toetrantsika sy mifandraisantsika amin'ny mpino hafa ve zany. Hita eo amin'ny fifandraisantsika mpiara-mivavaka, hita eo amin'ny fifandraisantsika mpiara-miasa ve zany.
sao dia nitoetra antsika miovaova nefa andraisantsika dokadoka na mety iriariantsika sao dia reny no hita e sao dia reny no miseho fa tsy nitoetra ny Kristy sao dia nianitritsika amin'ny maha isika atsika izaho amin'ny maha izaho aho sao dia izay lo hitiavan'ny olona na izay koa nisehosehoko fa tsy nianitra Kristy ny maha izy azy misy boky nisoratan'ny mpanoratra anankiray inona no nataon'ny Kristy raha izy ny teo amin'ny toerako tena fanontania tokony mipetraka tokoa zany inona no nataon'ny Kristy raha izy ny teo amin'ny toerako fa izany no mibaiko ny ahafahantsika ho tena anitra Kristy maro tsy anitry ny tenany fa anitry Kristy fa isika izay manao mampiseho ny anitry ny tenantsika ndraindray adoren'ny olona mihitsy hoe wow inika tena asika moa zany kanefa netra anitry ny tenany iny io le lazainy Matio 7 hoe tsy fantatrareo hatrizay ho ny tompo ka zay nge tao izay nge nalaza be mihitsy zay tao ny olona nafantatra anao fa za tsy mahafantatra anao ny tompo zay nge no heviny tsy fantatra ianao hatrizay miala amiko ianareo mpanao meloka dia lasa faty antoko zany tsy riavana nantsona ho anitry Kristy isika mitondra fiainana eo amin'ny manodidina mitondra fiainana eo amin'izay rehetra mitady tokoa ny tena fiadanana ny tena fifaliana mitady tokoa ny tena fiainana mangetahety zany ty azo zany azony mandray fampaherezana meteza hianatra ny fitenin'ny Kristy fihetsiky Kristy ny fitondrantenan'ny Kristy ny fiasan'ny Kristy dia ho anitry Kristy ho an'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao tokoa izaho sy ianao amin'izay dia ho tsainain'ny Kristy rehefa miverina eny amin'ny rahony lanitra izy dia ilazany hoe avy ianareo izay nitahiny raiko natoky tamin'ny kely ianao ho tendreko mpanapaka amin'ny be midira ny fifalian'ny tomponao raiso ny fitahina iara-mitsangana ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ahatonga anareo tena hanitra Kristy anitra mamerivero maneho ny atsaran'ilay efa niantso antsika tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga matoky ilay niantso anareo izy hatanteraka ny fijoroanareo vavolombelona ahatonga anareo matoky hatramin'ny fahafatesana ka omen'ny tompo anareo ny satroboninahitra fiainana mendrika ao ny mpanompo matoky mandehana mahereza momba anareo lay maty nefa nitsangana tamin'ny maty ary mipetraka kavanany ray mitsinjo mitantana ary mahatateraka anareo amin'ny tsara rehetra amen petraka isika
tonga eo amin'ny fotoana zay andraisan-tanana sy ametrahana ireo loholona vaovao eto amin'ny fiangonana isika. Mangataka ireo loholona eo perinasa mba hiakatra ety: Andriamatora Zanadrakoto Benjamin, Andriamatora Velson Liva. Nahoana nitsangana aty ireo satria handray hiaccueillir ireto vaovao zay natolotry ny komitindray anampy azy. Nametraka fialantsiny Andriamatora Andriamahefa Soarlaza zay fahatelo fa tsy afaka androany ka dia izy mirahalahy no eto mijoro eto akakinay mandray ireto vaovao ireto. Dia miantso ireo loholona vaovao zany Ramatoa Isabelle Rabetrano mba hiakatra eto anoloana eto azy mifaty, Andriamatoa Hery Ramamonjisoa ary Andriamatoa Razafimanana Manitra. Ataontsika ny hira 8:20 ny andininy voalohany sy faharoa, sambatra zay voafidy ho piasanao. Zao no namelako anao tany Kreta dia ny andaminanao zay mbola tsy tanteraka sy anendrenao loholona amin'ny isa-tanàna araka izay nanodiko anao. Raha misy tsy manatsiny dia lehilahy manambady tokana, manana zanaka zay tsy hampangaina ho mpanara-po amin'ny ratsy na ho maditra. Zao koa ny voasorotry ny apôstôly Petera momba ny loholona: ko ny loholona eo aminareo, zaho zay namany olona sy vavolombelon'ny Kristy ary mpiombona ny voninahitra efa azy io koa, dia mananatra azy hoe andraso ny ondron'Andriamanitra zay eo aminareo, mitandrina azy tsy antery fa amin'ny sitrapo araka an'Andriamanitra, tsy amin'ny fitiavana rena maloto fa amin'ny zotom-panahy, tsy mpazakazaka amin'ny anjara fiandrasana fa fianaran'ny ondry, ary amin'seho ny lohan'ny mpiandry dia azo ny satroboninahitra tsy mety simba ianareo. Hitantsika amin'izany ry havana fa na mavisa-danja aza ny asan'ireo voatokana tsy hanao ninonino afa-tsy ny fitoriana sy ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra, dia ilaina araka ny soratra masina ny sin'ireo olona ho namany, hiara-miasa aminy eo amin'ny fitondrana sy ny fitaizana ny fiangonana. Isika protestanta na tsy mametraka filaharana aza eo amin'ny asa fanompoana amin'ny fiangonana, dia manao zava-dehibe kosa hatrany ny fampizarana andraikitra mba hampirindra sy hampandeha tsara ny asan'ny fiangonana. Tany saina vetivety ny andraikitry ny loholona. Ny tafo FP Matolozy araka ny tolo-kevitra napetraky ny fivorian'ny synôda lehibe fa 130 ny voritany Orléans, dia mahatsapa ny mazava-dehibe ny tsanganan'ny loholona
zay rafitra apetraka mba hanolotsaina sy ara-miasa akaiky amin'ny mpitandrina sy amin'ny komity eo amin'ny fiandrasana sy ny fitaizana ny ondrin'Andriamanitra. Inona ny anjara toerany? Voalohany, ny fanompoan'lo olona dia fanompona ao anatin'ny fiangonana zay mahasahana ny fiandrasana ny ondrin'Andriamanitra ka mpiara-miasa akaiky amin'ny mpitandrina izy amin'izany. Faharoa, ny fikambanan'lo olona no joro na dia samy mitondra ny andraikitra olo-olona avy aza ny mpikambana tsiraray. Ny hevitra zany dia izao, ny olona dia tsy mandeha rery amin'ny anaran'ny tenany fa amin'ny anaran'ny fikambanan'lo olona hatrany hatrany. Fahatelo, tsy miasa irery ny mpikambana ary tsy manolo-kevitra amin'ny anaran'ny tenany araka ny voalazako teo fa amin'ny anaran'lo olona izay manondro ny fikambanana. Fahaefatra, mandray anjara mivantana amin'ny fivorian'ny komity eto amin'ny FPMA Toulouse araka ny fitsipika izy amin'ny alalan'ny solotena tendreny amin'izany. Ary farany, tsy maintsy olona monina maharitra eto amin'ny faritry Toulouse sy ny manodidina azy ny olona. Inona ary ny anjara asan'lo olona? Manara-maso ny fiainan'ny fiangonana sy manolo-kevitra ny amin'ny anatsarana trano ny asa fiandrasana. Faharoa, miara-miasa sy manampy ny fitondram-piangonana amin'ny fandrafetana fitsipika izy. Statut zany, règlement intérieur, fomba fiasa. Fahatelo, manara-maso ny fampiarana fihezana izy ireo fitsipika maro samihafa zay misy eto amin'ny fiangonana zany. Manampy ny fitondram-piangonana amin'ny fitadiavana fomba entin'ny fiangonana misahana ny didiny izy. Ary farany, ny mpitandrina na ny komity dia afaka manolotra azy asa ataony ary anaovany tolo-kevitra ary azon'ny fiangonana atao ny mangataka asa manokana ivelan'izany amin'izay ilana azy ireo na dia tsy asa maharitra aza izany. Zao ary dia mangataka aminareo telo menada izahay. Manontany anareo zay amin'ny anaran'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy lohan'ny fiangonana. Azafady mba manatona eto azafady. Moa manaiky vai anareo fa hanaja ny rafitra sy ny ambara-tonga mpitondran'ny fiangonana protestanta malagasy aty andafy ka hiezaka hanatanteraka ny didy rehetra tandrify anareo ao anatin'izao fiombonana masina izao. Eny tompoko. Ny tompo anohanay hanatanteraka izany. Ren'Andriamanitra ny fanekenareo ary ren'izao fiangonana izao. Koa dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina dia manambara amin'ny fomba ofisialy sy mametraka anareo isan'lo olona eto ny-tafa FPMA Toulouse izahay. Ho fanompoana an'Andriamanitra amin'ny fanompom-pahasoavana ny raisinareo, ho fitoriana ny filazantsarany Jesosy Kristy nombona tamin'ny hazo fijaliana nefa velona sy ankalazaina mandrakizay ary hanatanteraka ny andraikitra maharay aman-dreny mpanolotsaina anareo eto amin'ny tafo araka ny fombantsika FPMA. Ka dia mandray tanana anareo izahay amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina sady mametraka anareo eo amin'ny maha-olona anareo eto amin'ny fiangonana. Mangataka ny fiangonana hitsangana. Hoy ny tenin'ny soratra masina, tandremo ny tenanareo sy ny ondry rehetra izay nanaovan'ny fanahy masina anareo mpitandrina hiandrasanareo ny ondrin'Andriamanitra izay novidiny lafo tamin'ny rangy. Hivavaka isika. Andriamanitra rainy be famindram-po, ianao no nampianatra anay tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanaka ao lahy tokana mpamonjy anay mba hangataka aminao haniraka mpiasa hamoron'ny vokatra satria be ny vokatra fa ny mpiasa ny vitsy. Misaotranao zay noho ny amin'ny reto mpanomponao zay namaly ny antsonao reto ka nanankirotsaka eo an-tanimbolinao. Eo noho ny fangatanay ho azy ireo zay nyraisinay teto anatrehanao sy ny fiangonana androany. Arovy izy ireo noho ny anaranao ary amasiny noho ny fahamarinanao. Atanjao amin'ny finoana sy ny fitiavana anao izy mba ho vavolombelona mahatoky amin'ny toetra sy ny asa momba azy amin'ny adi-panahy sy ny zavatsarotra mety hitranga mba hahatonga azy ireo mpandresy amin'ny alalanao ilay mpandresy. Ary
araka koa tahinao ty fiangonana ity sy ny mpanao raharaha rehetra eto aminy indrindra ny mpitandrina zay nanendrenao azy ireo mpiara-miasa akaiky tahio ny tanora ny ankizy madinika ny olon-dehibe mba hiara-miasa amin'ny fifanajana sy fifankatiavana ary fifandeferana ahatonga ny voninahitra ao amirapiratra mandrakariva dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy lohan'ny fiangonana ny anaovanay izao vavaka izao amen. Dia mariky ny fandraisantsika azy ireo dia mitehaka mafy izy. Dia ataontsika famaranana izao fotoana fandraisan-tanana izao ny hira izay efa voatondro 800 ny 15. Mba azahoantsika miarahaba azy ireo sy mampahery azy dia ijoro ery andalatsara ery izy rehefa mirava mba ho raisitsika tanana sy ampaherezitsika rehefa mirava eto zany. Dia manasatsika mba iray latabatra amin'ny tompo mariky ny fampihavanana nataon'i Kristy zany ary ny fiombonana nateraka izany fiombonana amin'izy tompo lohan'ny fiangonana fa fiombonana amintsika samy isika ihany koa. Ataontsika ny hira tel que je suis. Teo anatin'izany.
tonononao aminareo rehetra ny fiadanan'ny tompo ary satria feno ny fitiavan'ny tompo isika dia mizara izany fiadanana izany manonona izany ho an'izay eo akaikitsika. Asan-drato amin'ny tompo ny fonareo. Aoka ho deraintsika ny tompo Andriamanitra. Entiko ray masin'Andriamanitra mandrakizay mahefa ny zavatra rehetra. Mety tsy mahavonjy ny isaorana ianao amin'ny fotoana rehetra sy amin'ny toerana rehetra. Amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izay tia anay sy nanolo-tena monjy anay. Amin'ny alalan'ny fimoderan'ny anjelin'ny fiandriananao. Itsaon'ny fanapahana sy ny fahefana rehetra nao amin'ny tahotra. Ary arahan'ny fiangonana any an-danitra sy ety an-tany midera ny anaranao amin'ny fiompiana. Ary izay koa ankehitriny dia miara-manaritra amin'ny feonay aminy ka amin'ny fanajana lehibe ny deranay hoe Jesosy Kristy tompontsika tamin'ny alina izay namadiana azy dia nandray ny mofo ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ka ho izy. Raiso, ano, ity ny tenako izay omena ho anareo, izao no ataovy ho fahatsiarovanahy. Ary toy izany koa ny kapoaka rehefa nihinana dia ho izy. Misy tro amin'ity ianareo rehetra fa ity no rako dia amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka. Ka na oviana no misotro ianareo dia izao no ataovy ho fahatsiarovanahy. Isaora indray izay nampamendrika antsika hanana anjara amin'ny lovan'ny olona masina eo amin'ny mazava. Amen. Petraka amin'ny fiangonana. Ry kristianina malala, aoka isika hatsiaro an Jesosy Kristy izay maty nisolo antsika sy nitsangana ho fahamarinana antsika. Dia fanati-piavana natolotr'Andriamanitra antsika, ary aoka isika hiara-misaotra sy hivavaka. Saotranao izay Andriamanitra rainay, tompon'ny lanitra sy ny tany, fa no famindraponao aminay mpanota mahantra, dia nomenao ny zanako rahay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Rainay any an-danitro, indreto izay manao eto anatrehanao fahatsiarovana ny fahatongavan'ny zanako olona, ny fijaliany sy ny fahafatesany, fitsanganany tamin'ny maty, ary ny fifonany mandrakizay ho anay, ka miandry sy mitaloha ny fiverenana izahay. Ankehitriny indray eo, ahidino ny fanahy masina, mba hameno ny fonay ka handraisanay tokoa ny tomponay amin'ny finoana velona, amin'izao izy manantona anay amin'ny alalan'ny fanasana izao. Fa ny fanahinao masina no arahinao, hanamasinanao ary hanomezanao anay ny zava-tsoa rehetra. Ho tsapanay tokoa any ny fanatrehanao, ka tsy izay intsony no velona fa ianao no velona ao anatinay. Ry Jesosy Kristy Tompo, izahay izay tonga eto anatrehanao, hiobina amin'ny latabatra ao masina, dia mangataka mba hampiresinao aminao, ohatra ny sampana amin'ny voaloboka. Ampianaro ifankaty tahaka ny tiavanao anay izahay, ary aoka izay hiara-manana fiangonana masina manontolo, ny fiononana sy ny fifaliana aminao. Dia ianao izay miara-manjaka amin'iray sy ny fanahy masina, hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Amen.
rehefa nandray ny fanahy mahazanak'Andriamanitra isika tamin'ny alalan'ny fanahy masina. Zany no ahafahantsika mampiombona ny feontsika sy ny fontsika manonona ilay vavaka nampianarin'ny tompo hoe rainay o zay any an-danitra ho masinina aneny anaranao ho tonga aneny fanjakanao atao aneny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra meo anay no izay anina sahaza ao anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy hery ary ny voninahitra manakizay. Amen. Tsangana ny fiangonana. Ny mofo izay vakitsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy tompontsika. Fa isika rehetra izao na dia maro azy ary samy hafa dia tena iray ihany satria samy nandray tamin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapoaka ny fisaorana izay isaorantsika dia firaisana amin'ny rano Jesosy Kristy tompontsika dia ny ranony fanekena vaovao izay nalatsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka. Hoy ny tompo avie efa voavoatra avokoa zao ny zavatra rehetra. Mazo mipetraka ny tsy paray fanasan'ny tompo. Manao ny hira izay efa voatondra isika dia zaraina ny mofo sy ny kapoaka rehefa tafaverina ty ny dekona dia miara-mihinana ny mofo sy misotro amin'ny kapoaka isika. Ataontsika ny hira 7:500. Antsika amin'ny 5:265.
hoy Jesosy Kristy raiso any ity ny tenako izay omena ho anareo izao no ataovy fahatsiarovana. Hoko Jesosy Kristy tompo sotroanareo rehetra ity fa tia norako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay latsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka izao no ataovy ho fahatsiarovana. Jesosy Kristy tompontsika izay vombo tamin'ny azo fijaliana ka nitsangana tamin'ny maty nefa nanome anareo ny tenany sy ny rano izay nanavotany anareo tamin'ny fahotana rehetra. Izy eny no ampahery sy hiaro anareo amin'izany amin'ny finoana marina ho fiainana mandrakizay dia ho aminareo aniny fiadanana. Dia mbola ataontsika ny hira fa 980 sy 900. Petraka isika patsiarovana fanikapoaka dia angonina ery ampiravana rehefa mivoaka eto isika. Azo mipetraka amin'ny dekona. Tonga amin'ny fotoana ny filazana rasy izao mangataka ny tompony anjara iroso amin'izany avy hatrany. Ny mpitarina sy ny komity FPMA Toulouse dia faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, lohan'ny fiangonana sy tompon'ny asa. Toy izao indray no vaovao azo ambara amintsika anio. Vaovao tafo, filazana mariazy. Ary koa, raha miara-mandro ny roa dia mafana izy. Fa atao ahoana no ampafanany irery. Raha misy maresy ny irery aza, ny roa tsy leono tsy akory. Ary ny mazaka telo, olana tsy mora tapahina. Mpitoroteny 7:12 sy 2:12. Ranaivo Rakotondra Velona Samuel Jérôme Malala sy Rasoary Manga Vonona Voko Erinirina Mivady, Rajanandratsandra Claire Razafindramisa Justin, Randrianarsolo Solo Malalatina Hubert sy Razafindra-miadana Norary Velo Mivady dia faly manasanareo hiaraka iombavaka amin'ny fanamasinana fanambadian'ny zafiny, ny zanany, Ranaivo Rakotondra Velona Mandimby Nirina sy Randrianarso Irina Ambinitsoa, ny asabotsy 7 septambra amin'ny FJKM Ifaly Arivo Ambanidia. Filazana Batisa. Izy Batisa amin'ny alahady 10 septambra herinenio. Rakotomalala Joa faly miaso, zanaky Rakotomalala Joël sy finaritra. Sampana STA. Ny STA dia manao antsoavo, mitady mpampianatra anatevina ireo efa misy, na tsy manana traikefa momba ny fampianarana fa vonona malo ny antso ho anao. Misy ny fiofanana sy ny fionana amin'ny mpitandrina, tsy irery ianao. Miara-miasa akaiky aminao ny mpampianatra efa zadrara. Aza misalasala manantona ny birao ny STA na ny dekona mampita ny afatra. Faharoa, ny fisoratana anarana amin'ny taom-pianarana vaovao dia manomboka anio, mialoha sy aorian'ny fitaom-pivavahana. Afaka manantona mpampianatra na ny birao STA. Ny fidirana STA sekoly ny ten'Andriamanitra izany dia ny 10 septambra amin'ny 7:04 ary isy fivoriana iray aman-dreny amin'ny fotoana eo.
sampana fifoazana. Fifana lehibe ho an'ny sampana fifoazana no mampandray antsika fiangonana fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny famindrapony dia ho tanteran'ny asabotsy sy alahady 7 septambra ho avy izao ny fankalazana ny isan-taonany. Ny asabotsy 7 septambra izany dia manomboka amin'ny 2 ora sasany tolakandro ny fotoana. Fampianarana tolotry ny mpitandrina Élisée Andriamiandra eto amin'ny Vieux-Temple miombana amin'ny lohahevitra hoe mitoetra amin'ny finoanan'i Kristy zanak'Andriamanitra velona. Aorian'ny fampianarana dia isy fiarah-miala hetaheta anasan'ny sampana fifoazana antsika. Ny alahady 7 septambra kosa dia fotoam-pivavahana tarihan'ny sampana fifoazana ho fankalazana ny isan-taonany. Izy valopim-bokatra ho zaraina amintsika amin'io alahady io ho fanohanana ny sampana. Manentana ampitiavana antsika rehetra mba hanotrona ny sampana fifoazana amin'izany isan-taonany izany. Sampana Tanora Christiane STK. La STK vous informe que son repas de rentrée aura lieu le samedi 30 septembre prochain à midi au 27 rue Vicente Lopez Tovar. Tous les jeunes souhaitant en savoir plus sur le fonctionnement du Sampan est le bienvenu pour passer un après-midi convivial autour d'un repas agapé. Pour les nouveaux étudiants arrivant à Toulouse, n'hésitez pas à vous rapprocher des responsables de la section si vous souhaitez y participer. Le lieu est disponible via les transports en commun, mais un covoiturage sera également organisé pour ceux qui en ont besoin. N'hésitez pas à nous contacter sur les réseaux sociaux, Instagram, Facebook, pour toute autre question. Lasy sampana lehilahy kristiana, sampana vehivavy kristiana fatsana. Ny sampana lehilahy kristiana sy ny sampana vehivavy kristiana eto amin'ny faritany atsimo andrefana dia fary mampandray antsika fa misokatra an'io ka hatramin'ny alahady voalohan'ny volana oktobra ny fisoratana anarana amin'ny lasy-paritany izay atao any amin'ny campus La Salle Saint-Christophe 32140 Masseub ny sabotsy 14 oktobra sy ny alahady 15 oktobra. Apatsahivina fa 40 € ny fandraisana anjara. Afaka manantona bro SVK sy SLK ireo izay soratra anarana ary azo atao koa izany sakalahady mialoha sy ao aorian'ny fampom-pivavahana. Vondronasa serasera ny fandarana voatsinapony radio antso filazantsara larana fa 7 dia efa mivoaka ao amin'ny Facebook sy ny site FP Toulouse ary manasa ampitiavana antsika iain'ny finaritra. Fifidianana dekona 420 520 sy 20. Betsaka ny vokatra fa ny piasa ny vitsy. Ka amin'izany mangata amin'ny tompo ny vokatra mba hampandehanany piasa amin'ny morony vokatra. Matio 7:7 Mitony ny fisoratana anarana ao amin'ny kahier eo ampidirana na ao amin'ny mpitandrina ary mifarana ny 15 oktobra sasakalina. Azo atao no manolotra anarana rehefa manaiky ilay olona noresahana. Ny fifidianana dia ataony alahady 7 oktobra. Toy ny mahazatra dia misy ny entretien miaraka amin'ny mpitandrina mialoha ny fifidianana. Étude biblique. Miverina ny étude biblique ny talata 12 septambra amin'ny fitora sasany ariva amin'ny alalan'ny Zoom. Permanence amin'ny mpitandrina. Miverina ihany koa ny permanence amin'ny mpitandrina ny talata manomboka amin'ny 10 maraina ka hatramin'ny 4 tolakandro tsy miato, journée continue zany, ary ny alakamisy manomboka amin'ny 10 ka hatramin'ny 12 atoandro. Catéchomène. Miverina ny fianarana catéchomène ny 9 oktobra amin'ny 4 tolakandro any amin'ny Vieux-Temple. Fanadiovana ny trano fiangonana. Ny tompony anjara ny fanadiovana ny trano fiangonana an'io dia ny sampana lehilahy kristiana sy ny sampana vehivavy kristiana. Ny diam-piangonana. Ny fampom-pivavahana amin'ny alahady 17 ary 14 septambra dia manomboka amin'ny 10 ora sy sasany maraina any amin'ny Vieux-Temple. Dia misaotra antsika nahatra hatramin'ny farany ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra. Alahady fidiran'ny fiangonana moa izao ka misy maromaro ihany ireo fiarabana izay tanterahana. Ny voalohany dia miantefa amintsika mpiasa sy mpianatra satria fotoanany fidirana izao dia mampahery antsika indrindra ary ny toriteny izay nilazaina nitoriana tamintsika teo
na ho an'ny ankizy sy ny tanora na ho antsika rehetra dia mitarika atsika mba hijoro ho vavolombelon'ny Kristy any amin'ny toeram-pianarana, any amin'ny toerana mpiasana, mba ho anitry Kristy any amin'ireny toerana ireny isika fa zany nampiatrahany tompo atsika eto. Manaraka izany a, raha tsikaritra dia nisy mpitandrina zay nitarika ny fotoanantsika androany, efa nitoroteny indroa taona izy tamin'ny nandritry ny fialan-tsasatriny. Ny brofo BFPMA dia nanendry any Ramatoa Marson ary nomena ho mpitandrina, mpiofana eto amin'ny Tafitolozy manomboka izao volana septambra izao ka mandrapatonga ny farany volana aogostra 2024 mandritry ny 2 taona ngarangidiny zany. Araka ny fandaminana moa eton'ny mpianatra mpitandrina rehefa navitany 2e année ny mpianatra dia manomboka manao stage any amin'ny toerana samihafa izy, ary dia nomena délégation pastorale izy mahazo manao ny asa fitandremana izany eto amintsika. Marina nefa fa eo ambany fiadidin'ny mpitandrina eo toerana izy, ka indrindraindrindra isika sampana tsy avy hatrany dia misambotra azy fa mbola mpitandrina mpiofana izy, fa tsy maintsy mandalo amin'ny mpitandrina mianatra asa izy, ary hitatsika isika rehetra dia antsoina mba hiara-miasa aminy ao anatin'izany. Misy dinidinika mety fanaovany amintsika, mety resadresaky ny fanaovany amintsika, dia mba misokatra amin'izany tsika satria ao anatin'ny fianarana sy fanovozany ny mari-pahaizana izany. Mankataka anao hitsangana eto za ndray tanànanao fa izay tehaka mariky ny fandraisananao. Ny misaotra indrindra mariana tsara fa azo ntsony hoe mpitandrina izy satria manatanteraka asa fitandremana feno na dia mbola miofana aza. Manaraka izany nisy fanambadiana zay nomasinina teto amin'ny fiangonana tamin'ny 7 ny volana Jolay 2024 teo. Araka ny fanaontsika dia miarahaba azy ireo isika manolotra azy amin'ny fiangonana ary dia manolotra ty baiboly ity ho fahatsiarovana sy ho marika, ka dia manasa any Andriamatoa Fraisine Dany sy Yanta vadiny mba androso ty azafady tompoko. Je vais parler en français parce que notre ami, il n'est pas encore malgachophone, malgré le fait qu'il est marié avec une malgache. Nous sommes vraiment heureux et nous vous félicitons pour cet engagement du mariage que vous avez fait le 29 juillet dernier. Toute l'Église s'associe à votre bonheur et vous souhaite un foyer où la bénédiction du Seigneur et sa grâce puisse se déverser chaque jour. Et au nom de l'Église, je vous donne cette Bible. Comment un jeune rendra-t-il pur son sentier en observant la parole de Dieu? Psaume 119, 9. Donc cette Bible vous est offerte aujourd'hui en souvenir et pour attestation de la célébration de votre mariage qui a été faite ici. Et ce livre sera pour vous un carnet de route pour traverser avec sérénité votre vie de couple. Pour ceux qui ne le savent pas, cette Bible est spécifique pour les couples, la Bible pour le couple. Donc, nous sommes heureux de vous l'offrir. Et si karetraretra zany amin'ny tehaka raha mandray tanan'izy ireo.
manaraka tamin'ny isan-taona ny fifoazana na tanterana tamin'ny volana jolay teo dia nisy mpikambana ato amintsika izay natokana ho mpiandry. Ny tombony ray nisan'ny mpiandry eto amin'ny fiangonana ary zava-dehibe satria valim-bavaka izany. Mitombo isan'andro ireo manantona mandray asa sy fampaherezana. Nefa ny mpiandry dia memiena ihany satria misy ireo ray aman-dreny izay efa lasa nodimandry ary misy ireo efa lehibe ka tsy afaka manatanteraka izany intsony. Valim-bavaka ka dia mifaly ny fiangonana manontolo ary dia miara-mifaly koa amin'izy ireo ka dia antsony ety Rakotomalala Jean-Yves sy Voangy Vatiny mba ho arabaina amin'ny anaran'ny fiangonana ary atolotra ny fiangonana. Faly ny fiangonana miaraba anareo ary mampahery indrindra anareo amin'izao fanolorantena izao, sarobidy izao. Ary ny fiangonana manontolo no mifaly satria ny fiangonana manontolo no misitraka ny asa izay tanterahanareo vokatra ny fanolorantena. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 5:12. Tsy anareo ny fidy aho ny tompo fa zaho no fidy anareo. Ka nanendry anareo mba handesy amoa ary aretany vokatra areo. Mba omeny ray anareo izay rehetra angatahinareo amin'ny anarako na inona na inona. Zava-dehibe ny teny fampanantenana omen'ny tompo fa mamaly ny vavaka ataonareo ny tompo noho ny fifidianany anareo. Ary zava-dehibe izany satria rehefa manao fampaherezana ny mpiandry mivavaka amin'ny tompo miandry valiny ny olona izay metratsika tanana. Io ny teny fampanantenana omeny ray anareo izay angatahanareo amin'ny anarako ho ny tompo satria efa nifidi. Ko dia mahereza sy mahatanjaha ka dia miaraba anareo amin'ny anaran'ny fiangonana isika kosa mitehaka mariky ny fandraisantsika azy. Manarak'izay fanaontsika ny alady voalohany amin'ny volana ny miaraba manokana ireo zokiolona izay nahatratra ny tsingeritaona naterahany tamin'ny volana aogositra iny. Ka misy 3 mianadahy izy ireo angatahana hitsangana izay eto. Ramatoa Randrenjatovy Rachel, Andriamatoa Randremaefasoa Arlaza nametra-pialany ianao indray azafady na nametra-fialantsiny izy fa tsy afaka. Andriamatoa Ratsira Rivero Samuel ao ve dada Samy tsy eo. Dia faly miaraba anareo 3 mianadahy izahay nahatratra izao fotoana sarobidy aminareo izao. Fitahian'Andriamanitra izany, fahasoavan'ny tompo izany. Matetika moa ary efa manatona ohatran'izao mitombo ny taona dia efa mitsinjo hoe roviny izany fa ny tompo tsy miova. Ary zany ny zava-dehibe tsy fantatsika fa nirina rehetrarehetra ho anao ary arahana itehaka ary ho anareo 3 mianadahy zany dia ho lava andro tratra ny ela indrindra rakofa ny tompony fiadanana sy ny fifaliana. Isika mitehaka miakompagnie amin'izany ary zao ny teny fampanantenana omeny tompo tsy ritra ny marim-pitiavan'ny tompo ary tsy mitsahatra ny famindram-pony fa vaovao isa-maraina izany fa fatratra ny toetra mahatokony tompo. Ny fitomaniny Jeremia 3:2 sy 7:20 ivavaka isika. Tompo misaotra anao izay mideranao mankalaza anao manome voninahitra anao fa afaka miara-mifaly amin'reto zokinay reto ray aman-dreninay reto nitehirizinao nitahinao ary nahatratra ny tsingeritaona nahaterahany tamin'iny volana lasa iny. Fahasoavana izany. Dia derainay ianao ary ampitoero amin'izy ireo ny fifalianao dia ho tanteraka ny fifaliany rehetra. Dia ankinina aminao ny fiainan'ny tompo ka tanterahanao amin'ny teny fikasana fa ny mari-pitiavanao ane asehonao an'izy ireo isa maraina ary ny famindram-ponao avaozonao isan'andro. Dia ny fanirinay ny anampinao an'izy ireo taona ela
Zay rakofa ny fiadanana sy ny fifaliana valinao ane zany dia tehirizinao reo ary arovanao amin'izay ratsy rehetra, arovanao amin'izay manimba, arovanao amin'izay mahafaty, arovanao amin'izay mampisaraka aminao, arovanao amin'izay mitondra alahelo sy fahakiviana. Dia matoky zay fa ianao mahay manao mihoatra noho izay naingatana amin'izany mivavaka izany, mitay azy ireo ary mahatanteraka ny fitahianao mananambiampy. Dia derainay ianao ray zanaka fanahy masina noho ny amin'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. Dia mirary soa indrindra tompoko na ianareo ny tokantrano na ianao izay manatrika eto. Dia fanaontsika koa ny miaraba ny vahiny, tsy adino akory izay sendra mandalo eto na ireo voatonga satria fidirana rahateo zao misy ireo mpianatra izay mety zao voatonga raha misy antsika ao anatin'ireny dia angatahana mba hitsangana tompoko. Dia faly zay miaraba anareo ary mandray anareo tonga soa eto amin'ny tanànany Tolozy ary ny FTPMA Tolozy indrindra. Ny tompony ny tantanareo tonga soa eto isaorantsika izy. Fa misaotra anareo manokana koa zay tsy ny salasala miaraka aminay amin'izao fanompompivavahana izao. Ka dia mitsodrano anareo zay. Ny tompo ane hatanteraka soa ny antony nahatongava anareo eto. Na hianatra anareo, na hiasa ianareo, na mizavatra hafa ianareo. Ho ambin'ny tompo ane, ho tahiny ane ary havokatra tsara ny zavatra rehetra zay ataonareo. Ary satria mpirahalahy eo amin'ny tompo isika, na inona azo ifanampiana dia aza misalasala manantona ny mpitandrina na ny diakonina fa eto. Ary dia aza dino koa fa raha misy tianareo angatahana-bavaka dia azonareo zarainy zany fa adidin'ny fiangonana fampitrotro am-bavaka. Dia tsarovy fa na oviny ianareo ny mandalo eto na mitoetra eto, misy toerana ho anareo eto amin'ny FPMA Tolozy. Misaotra indrindra tompoko dia mirary soa mahazo mipetraka nareo. Farany dia tonga minitra trano isika mangataka ny nasolo hitarika antsika amin'izany. Dia mbola fara miarabantsika rehetra amin'izao fotoana izao. Ny mikasika ny minitra trano dia ny voalohany dia tatitra fohy momba ny hetsika TGC izay nataontsika tamin'ny volana Jona 2024. Tamin'izany hetsika izany dia nentsika nanamarika izany ny lohahevitra hoe taranaka voafidy. Tena nitantana antsika tokoa ny tombo-andriamantsika tao anatin'io ary efa ny aloha lalana nanome antsika ny teny fikasany ary dia narahantsika izany. Rehefa manao asa nefa ny fiangonana dia tsy vitavita ho azy fa misy ny fanoloran-tena avy antsika amin'ny tsirairay avy izay mahafiangonana antsika dia fanoloran-tena tao ny don izay nataontsika na fanolorana vola izany fotoana hery nisy fivoriana maromaro nisy atelier maromaro ihany koa ny commission isan-karazany tao ihany koa nasehontsika tao anatin'izany ny fiombonana satria ny fiangonana araka ny teneniko teo dia tsy hoe olona ray fa isika rehetra izao no miombona ary nahafahantsika nanao ny asan'Andriamanitra. Ary ny fahatelo dia ny fiankinantsika tamin'ny tompo izay tsy farany fa tena voalohany satria ny tompo no mialoha lalana antsika amin'izay zavatra rehetra ataontsika ary dia napetratsika teo aminy izany fotoana izany ary dia voninahitra ho azy irery satria tena afa-po tamin'izay rehetra natao isika ary voaray koa ny afatra tao anatin'izany fitoriana filazantsara izany. Raha ny vokatra azo tamin'io dia mitetina 6435 €,01. Dia mamerina ny fisaorana ny fiangonana manontolo izay niarany Isalahy sy eo ihany koa ny namantsika manodidina eto Tolozy izay namarotantsika bie zany dia isaorana avokoa tamin'ny fandraisana anjara ary dia mbola mampahery ny rehetra amin'ny fanohizana ny asan'Andriamanitra. Ny zavatra faharoa ampitaina amintsika dia ny tatitra rabola tsy voalaza tamintsika nanomboka tamin'ny volana Jona. Ny volana Jona ny vola nirotsaka ao amin'ny trano fiangonana dia 4770 €. Nisy ny fandraisana anjara ny FNM tamin'io tamin'ny hetsika izay nataony tamin'ity taona ity natokany ho an'ny trano fiangonana. Ny volana Jolay
dia 2985 €. Ireo zany a dia souscription daholo na temps ponctuel. Ny volana aogostra dia 2885 €. Io ihany koa dia souscription sy temps ponctuel no nirotsaka tamin'io. Amin'izao fotoan'izao zany a ny vola ao amin'ny compte-ny trano fiangonana tamin'ny 31 août 2023 dia 102 529 €65 centimes. Raha ny tanjona izay tiantsika napetratsika teny am-boalohany a hotratrarina hatramin'ny faran'ny volana desambra dia hoe 300 000 € no hotratrarintsika. Koa manentana antsika rehetra mbola misy efa-bolana isika ary mino aho a fa Andriamanitra efa miasa any amintsika tsirairay avy ihany a ary efa manome izay fahafahana ahafahantsika manao izay azontsika atao ao anatin'izany hetsika izany. Misy mbola misalasala mampirisika anareo a, misy nefa navita ny anjarany a tao anatin'ny izay promesse nataony mandritra ny roa taona izay a, misy ny ao andalam-panatanterahana fa dia mampahery ny tsirairay avy a amin'ny fanantanterahana izany ary aoka tsorovantsika fa tsy foana tsy akory ny fikelezantsika aina ao amin'ny tompo fa izy mahafantatra izay efa ataontsika ary manome araka izay fantany fa tokony ho antsika ary fantany fa tokony omentsika ao amin'ny asan'Andriamanitra. Dia izay no tatitra sy mikasika ny trano fiangonana fa dia mirary soa ho an'ny rehetrarehetra. Tonga eo amin'ny vavaka fangatana isika aoka isika hivavaka. Satranao ry Tompoandriamanitra io fa tanteraka soamatsara izao fanompoam-pivavahana fidirana androany izao. Vavaka aminao ho an'ny mpianatra rehetra, ny mpiasa rehetra izay verina amin'ny andavanandro indray raha navelanao naka fialan-tsasatra ka nomenao hery vaovao. Vavaka aminao izahay ho an'ny FPMA manontolo ary singanay manokana ny FPMA Toulouse, ny mpitandrina sy ny fianakaviany ary ny tompon'andraikitra rehetra isan'ambaratonga ary ny mpiangona rehetra. Ny fahasoavanao ny hirotsaka aminay tsirairay avy. Ianao anie no hanampy anay amin'ny asa rehetra izay miandry. Singanay manokana ny resaka vinatra amin'ny fiangonana vao nodresahana avao teo mba handeha amin'ny finoana izahay rehetra fa tsy handeha amin'ny fahitana ary azoto ny rehetra ifandrimbona iaradia sy fanampy arak'izay fanomezam-pahasoavana nomenao ny tsirairay avy. Vavaka aminao koa izahay hanome faharetana sy fahasitranana ho andro izay marary na any atokantrano na any amin'ny hopitaly. Petraka eo aminao ireo rehetra izay mandalo fotoan-tsarotra ny any am-ponja, singendrery manikavana ny von'ny tsindry azo lena sy voahentsika noho ny anaranao masina, ny tsy hanasa, ny voanamoa malala mba azo fampianonana feno sy fampaherezana avy aminao. Vavaka aminao izahay ho an'ny tany miady tononay manokana ny any Ukraine sy Russie. Ianao anie no andresy lahatra ny mpitondra rotota mba hiverenan'ny fihavanana. Fangiso tatany isan'andro anio ireo vahoaka mijaly noho izany ady izany. Vavaka aminao koa izahay ho an'ny tanindrazanay Madagasikara mba hanjakan'ny fiadananao ary ity firenena mandray anay ity Frantsa mba ianao no hanome fahindrina ho an'ny mpitondra sy ho an'ny vahoaka. Vavaka aminao koa izahay mba hampiroborobo ny asa fitoriana manerana ny tany mba hitombon'ny fitiavana sy ny finoana ary ny fanantenana. Ho andro izay nandray fahasoavana mba hahisaotra sy hizara izany amin'ny hafa. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no hanaovanay izany vavaka izany sy mbola hanonanay manonanay koa ny vavaka nampianarana manao hoe raha anay ho izany an-danitra ho amasinany ny naranao, ho tongany ny fanjakanao, ataony ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Hoe anay no izany nasa aza ho anay ary mamelany elokay
takana melanay izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fa anao ny fanjakana tsy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Tonga amin'ny fotoana fanatra isika izao ka iraintsika ny iray fiavoalahatra tsarovy ry havana fa izay manome amin'ny fifaliana no ankasitrahan'Andriamanitra. Vono canal
mipetraka amin'ny fiangonana. Ry fa na mbola misaotra an'Andriamanitra isika fa tanteraka soamantsara izao fotoam-pivavahana ny tanterahantsika izao, ka marana antsika izany dia mbola hiara-hitsangana isika ka hira ny hira fahavalopolo sy efajato, andiny voalohany sy faharoa mialohan'ny afatra ary ny andiny fahatelo kosa ao aorinan-tsodrano. Aoka ahafana foan'ny fanompoana ny tompo ka mahefabe mandrakariva, satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikilezanareo aina ao amin'ny Kristy. Hitay anareo anie ny tompo ka hiaro anareo, ampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny tompo ka hamindra fo aminareo, anandratra ny tavany aminareo anie ny tompo ka hanome anareo fiadanana. Amen. Sana
sy hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay amen mandeha na fiadanana ka manompony